no tontolo saina tetsy amin'ny lapan'ny kolotsaina sy ny fanatanjahantena ilay toerana kely fa tsy ilay lapa lehibe ny fifaninanana jeu vidéo andko nataon'ny masina ary dia nivoaka mpandresy tamin'izany ireto olona zay tonga eto amin'ny plateau ireto tovolabogo sady be detanty sady mpilalao be mihitsy dia tsy iza fa i Jonathan Sitahiry miarabanareo mirahalahy dia sady mba miteny mafimafy kely azafady fa manjary tsy ny tovavy any tokantrano any zay mijery anareo ay moa heritiana io ay azafady ary hitako le riny tsy nanabonsareo be de tato be vola be am'zao nanaona fifaninanana nafinaritra fifaninanana ka dia ahoana fandeha zany zao i Tahiry zany a Tahiry moa zany dia nifaninana tao amin'ilay PES 17 zay dia nanaona le izy ahoana soana fa fizotran'le izy tantaro kely hoe sady mitsikitsiky mba mitsikitsiky kely azakoa dia tena entitra be fizotran'le izy vonanomboka le izy dia élimination directe nefanao tsy éliminé mihitsy tsy éliminé mihitsy aloha seresy nefa dia tonga dia mody zany io zany le premier tour de vite premier tour de vite ray de pile tsy misy manjay vaincre dia ahoana fandeha le izy nafinaritra ny fikarakarana ohatran'izay vao nisy ohatran'izao sa ahoana fandeha tamity fa nafinaritra fikarakarana ka dia ahoana zany fa Tahiry fa zany tena fa tena mpilalao matiany mpilalao trano dia milalao PS fa milalao isan'andro adiny telo isan'andro isan'andro sao dia mba tsisy atao kosa anao ty le dia tsy bedy ve tsy bedy ka dia ahoana zany hoe milalao adiny telo zany tsy mba maso ny akibe ny tanana bokona be ny akibe tanana mahay bras de fer sinois be na zao zavatra marinana tamin'ilay izy Tahiry hoe rehefa tam fomba fandraisana anjara iny efa nidresahana teto fa hoe ahoana am'izay raha fisafidianana ny ekipa ny ekipa samy manana ny safidiny fa no tsy mibe mpitondra aloha Real Madrid ny Tahiry zao izy Real Madrid mazava dia ahoana moa zany zao misy Real Madrid zao mety resy satria tsy nahay ohatran'ny Tahiry dia ahoana sa tsy isy dikany zany le mpitondra tsy manala baraky zany samy efa samy resy any dia ahoana moa zany zao ohatrany hoe fahafantarana azy ohatrany lasany Casablanca nidingana manaraka Casablanca sa ahoana fandehany ohatran'izay ny fahenoko anazy aloha fa mbola toromarika dia lay fifaninana lay adiny telo isan'andro maraina adiny ray sasany dia ny hariva adiny ray sasany sa zay tonga dia mitohy tonga dia mitohitohy be dia mavita matcha firy io zany adiny telo zany matcha eo amin'ny 10 eo zany 10 tamin'ny finale zany zao na resy firy Real Madrid telo soray tsy nisy tao anatin'ny 70 minitra tao anaty 70 minitra izy ny adversaire Real Madrid ihany Real Madrid mampimeko misy Ronaldo roa zany any dia aloha rehefa avy eo zany no ataoko fa hivaty kely atao amin'ny Hertina indray ary neny Hertina nanahoana Hertina nivoaka mpandresy tamin'ny sokajina moa tamin'ny Forza Motorsport 6 izy io resaka afainganana mpandesy fahaizana mitondra ny fia dia fa Hertina ve manana permis tsy manana permis fa Hertina ve mahay mitondra tomobila tena izy mahay fa mbola mahay manao démarrage en côte mahay dia ahoana dia nafany tena enjana be zany zao tamin'ity zao sariny Hertina zany zao mandeha am'izao fotoa zao tena matotra be mihitsy izy iny ny tomobilanao zany zao iny io le menamena le Ferrari io netiko tamin'iny dia ahoana maka concentration zany zao ianao zao za inona tena miandro ny tompony le officiel sady maka mamerimberina an'le piste ao an-tsaina fa le izy koa natao isaky ny miakatra dingana reny dia ohatra ny ovendra roe foana le circuit sy ny réglage rehetra dia misarotra le fifaninana moa ny adversaire koa manomboka miakatra daholo koa ny fahaizana dia io ve
ohatran'ny tena réel mihitsy io zany misy vibration ny volant mamindra vitesse sy ohatrany les conditions le réel daholo na ny fitondran'le amin'ny volant sy fanitsahana pédale sy family azy tonga de réel daholo mety hoe calé sa tsy mety calé amin'iny ngamba ohatrany hoe tsy mety calé satria amin'io tsy maintsy hoe mandeha mafy foana de misy fotoana raha ohatra ka mety ho calé de firy zany zao ny temps recordny heritina tamin'io lalao io mitadidiko zao le eny ny manche roa voaloha fa nanomboka teo amin'ny kara tsisy tadidiko tsony satria efa ambony be impression Sarotsatsan'ny Alzheimer. De firy le temps de 31 tsy tadidiko za zao ohatrany hoe temps de tour tamin'ny le piste le Rio de Janeiro le farany tamin'ny finale mihitsy zao iny nga temps de tour meilleur zay nataoko tamin'le piste farany fantatry tahiry ve fa misy koa zany zao ny kilalao le heritina le ino izy teo le kilalao le gaz le gazcar efa manana application an'iny ve heritina efa nanana fa tsy de naloviko loatra le izy fa amin'iny mba mitondra karenjy ohatrany ny heritina zao de ady firy ndray zao milalao ohatrany ny ao an-trano be de be ny anjara asa tokony atao fa raha ohatra ka vitsivitsy anao maraina ohatra rehefa vo mifoha de manao kely adiny ray de milalao jeu adiny ray milalao manety de fa heritina zany manana ireo fitaovanareo ve volant pétale tsy manana fa juste hoe isaky misy public de mamonjomonjy de efa hatramin'ny 2011 ny nisy public ohatran'izao nanomboako fa efa nisy talohan'izay nga de any mianatranatra sy hoe ohatran'izao zany teknika fitondrana ny automobile rehefa ao anatin'le jeu de mianatra tsikelikely bon 2017 zany mba mibata nareo moa zany ianao moa zany no fidin'ny fiara hoentinao sa tonga de izy eo zareo ihany manao azy misafidy azy eo de anjaran'ny pilote manao ny pilotage ary inona le zavatra hainao ny heritina ao anatin'le casque tour moteur tour moteur satria rehefa tena ao anatin'le lalao tsy mahaino an'le tsy mahita le régime avy eo amin'le écran tsony fa efa le maka référence sisa hoe zao 1000 tour no zao feoany de efa mandeha automatique iny sisa ianao fa mandray anjara amin'le rallye virtuel reny sa mbola tsy nandray mihitsy efa nandray tamin'izaho mbola kelikely fa tsy minahiratra andray amin'izay fa efa mba professionnel inona ny hitanareo mirahalahy tamin'ny iny fikarakarana iny mety hoe misy lesoka tokony mba arenina sy atsaraina kely inona mety hoe hitanareo mirahalahy tsy haiko ohatry ny akaiky loatra ampijery na ndraindray ohatra misy risque tonga de hanao accident na tsy haiko amiko aloha le fifaninana tokony mba asiana hoe test kely na ohatran'izany aloha fa be de be le concurrent tsy mbola nikitika akory izy nefa tonga de éliminatoire ny nataony de tsy tafitatra ny farany akory le zavatra ataony sady izy ohatrany hoe vo impression tsy indraindray de vo may tsy mety ny ataony nefa n'izy mbola tsy nanao ka tsy lasa mba tohatra fiakarana ho anareo ve zany ho anareo efa zatra tonga de tena escabeau fotsiny le test ve le akizy le tsy mahay zany fa tonga de tena miakatra nareo tsy azoko hoe lasa mora kely anareo efa mora tonga de miakatra nareo zany nareo mitoy foana mahazo point nareo miakatra raha samy mahay mantsy aty amin'ny premier tour samy mahay de mety miady be tonga de sa zay mihitsy ny tianareo aloha tonga de miady be aty amin'ny premier tour tsy manina fa efa zay le lalao
ary nenao nenitahir am'izay nertiny zany ihany satria le izy tsony tsisy échauffement nefa tonga de manao tonga de tonga zany de ataony direct be le izy zay tonga ninazy ya ino moa zany reo zany ny anisan'ny tena hoe plalao na fatrapo ary de tena nahay tokoa heritina moa zany zao metraka ny veloma vetivety mandram-peona ho an'ny plalao sy mpanaraka fa heritina hoe mbola anao rally tena rally sa hijanona am'izao ihany sady mametraka veloma anao ihany anao vao mahazo permis de etoany dada sy neneny anaovako rally sy fanatanjahana dada sy neninareo de tonga de tena izy rehefa misaotra betsaka anareo nandray anay ara fa mametra am-pialana zay mametra am-pialana mihitsy télévision ok merci ya merci ianare de lasa zany heritina iny a lasa somatsara heritina fa andray kosa indray tsika am'izao rehefa aveo ny mpilalao anankiray zay anisan'ny nananana izy azy ihany koa de tsy zany a fa andray ny avenirina raha bibisoa Jonathan na tsona amin'ny anarana hoe raha Jo Jonathan kamiko ina vaovao salama vaovao salama tsara de ahoana ny anao ndray ina moa sokajy nandresenao Battlefield ahoana tsara ny fitena ahoana le hoe Battlefield sady mba miteny mafy kely mizaha tsy amin'ny antrano ok ny Battlefield jeu FPS ozy izy ny pahay azy na hoe le tifitifitra maramily reny zany izy ndraiky izy le ohatrany hoe quinquinte mbola kely de ny tena mahasamihafa amin'ny Battlefield amin'ny tifitifitra hafa lalao en équipe tsy maintsy en équipe avoana fa tsy mety hoe samy mifamono daholo rehetrarehetra fa tsy maintsy en équipe de manenjika objectif sy ohatr'izay de zay ny Battlefield ohatrany reny hoe par équipe amin'ny paintball reny zany ohatran'ireny mihitsiny satria ny compétition natao tamin'maly zao équipe de 5 contre 5 de zay de iza no mifidy l'équipe tamin'maly efa samy manana ny ekipa ny rehetrarehetra fa tsy lisy zany tsy hoe tamy vao natsangana ny ekipa fa efa niomana daholo no ny ekipa rehetrarehetra mikotrana sy ny ohatran'izay de zay de nareo zany rehefa mikotrana any an-trano de tonga de le manao basy azo reny ve le izy lalaovana amin'ny en ordi am PC amin'ny clavier souris fa misy any lalao amin'ny manety fa ny anay amin'ny PC ina natonga natonga Jonathan hoe andeha hanao kitifitifitra zay ny jeu andeha ataoko le tomobile ohatrany azoko ihany ny baolina azoko ihany fa le hoe kitifitifitra sa ianao tena tia mitifitra mihitsy le izy angamba ohatrany hoe tambola kely mba manofinofy mba te ny olona tambola kely vehivavy zao rehefa antanisa mba te hanao nanina anao rehefa lehibe te hanao dokotera de ny lehilahy hanao maramila hanao pilote ohatr'izay mba kilalao tambola kely koa hoe mba manao quinquin da aveo nisy hoany ordi de mba nilalao jeu koa de mba mbola atao ihany le esprit hoe fampitifitifitra basy ohatr'izay de zay ngamba tambola kely zany Jonathan zao tonga de nehitritra hoe za zany tonga de rehefa lehibe tena hanao Battlefield lasa solo vestir Stallone manao Rambo de ary inona ny lokazonao moa zany zao tanty nazo ny ekipa anay ny voalohany 3 millions d'ariary avy any amin'ny machine de coupe mazava ho azy de nisy godisy kely sy kity hafa kely tany amin'ny orange sy machine koa satisfait ve nareo tamin'izy nanao ny fikarakarana sy ohatr'izany ny sabotsy premier jour ny sabotsy nisy olana kely teo amin'ny organisation nisy problème kely ny ordi sy ohatr'izay de aveo koa betsaka le ekipa nanjay anjara de nefa ny match anankiray eo amin'ny adiny ray eo de lasa ariva be vao efa tamin'ny sivy alina zay zay tamin'ny firy vao afaka atao tamin'ny sabotsy fa nylady lamina be tsisy olana mihitsy ary amin'le Battlefield ve zany Jonathan tsisy an'izany hoe mandeha ianao de namanao ndray voatifitra tena misy mihitsy iny ka fa sady le izy tonga de manena lasa handicap ho an'ny namana zany raha ohatra hoe ianao mandeha de misy adversaire-nao aloha hoe de namanao ndray ny vononao
dia tonga dia lasa olana be ho an'ny namanao. Mba misy inona pression iainanao eo ambony eo amin'le jeu eo zany misy pression ve ohatrany hoe misy pression be mihitsiny zany satria le izy misy natao formation stratégie sy ny rehetrarehetra raha ohatra hoe misy namanao anankiray tsy manaraka an'le stratégie dia raha au lieu de olona anankidimy zao ohatra niady eo dia namanao anankiray tsy manaraka nefa ny adversaire anao dimy en face dia efa lasa efatra zany dia efa zay dia efa olana be efa miteraka pression ny voan'ny adversaire koa nefa tsy hoe olona vao zay vao nilalao fa misy efa mataona ny kotranana an'io fotsiny dia tonga dia lasa ady mafy be izy dia miteraka pression ho an'ny équipe sy ho an'ny adversaire. Niteny Jonathan par équipe le izy dia misy fotoana ve zany misy eo ampilalovanao ve afaka mifampiresaka zany nareo hoe ohatra hoe jereo attention io tandremo akaiky laha aoriana laha ie tena miresaka be foana mihitsy tena important be mihitsy ny communication amin'ny battlefield na milalao andavanandro zay na manao compétition dia miresaka foana manao chat vocal zay mahatonga ny mipasa microphone dia miresaka foana hoe mandefa information misy olo latsy na maty dia jereo avy any arina na capturer ny objectif atsy na ohatran'izay dia zay ny tena important be dia zay koa ny hitako hoe point anankiray mampamafy ny équipe ray rehefa tsara ny communication dia lasa mafy be izy fa raha ohatra hoe tsisy communication mihitsy dia mety sahirakirana ihany na samy mahay dia mety possible zany hoe voatifitra ohatra dia olo ity za ihany dia tifira misy mihitsy mety possible hoe fampiteny ratsy mihitsy zany ny finaingo dia zavatra hafa fo ny azony ndretika mety possible mpamely tontolo zany izy inona ny dingana manaraka zany zao aminareo mirahalahy ahoana dingana manaraka zany zao miandrandra zany zao raha tsy diso a filazan'ny zareo mpikarakara dia andeha tetiny faritry Madagasikara zareo dia isan'ny championnat de Madagascar dia vaokeo rehefa avy eo ny andrarezina amin'ny lalao jeu vidéo vonona foana ve nareo andray anjara sa zay aloha ny équipe anay vonona foana na mandeha any ampita mbola vonona foana zay koka aloha vonona na tsy lalao hoe alefa any ampita any akatsepy dia vonona foana tsy maninona rehefa milalao ny équipe dia mety foana raha lefa pita tafika tsy maninona napitandrefa eny ary jeu vidéo iny a zay jeu vidéo indco zay natao tetsy amin'ny lapankolontsaina sy ny fanatanjahantena ary na andeha mivantana teto amin'ny télévisionna malagasy izy iny tamin'ny farany herinandro iny ny asa mafy mihitsy ny teknisianina rehetra nampita mivantana n'iny jeu vidéo indco iny zay sorana manokana eto izy ireo zay ihany koa mamarana nyity mbola tsy tapitra indray fa mbola resaka fizarana loka aloha iazy ohatra zao fizarana loka tamin'iny jeu vidéo indco ny karakarain'ny machine iny raha efa vonona sary dia alefatsika angambany Jonathan Menakavy io nandresy tamin'ny Battlefield ary zareo nahazo ny premier prix 3 millions d'ariary ny premier prix io reo zareo reo dia io ny deuxième prix 1 million 500 000 ariary dia tia indray Mortal Kombat ny deuxième prix 500 000 ariary ny premier prix 1 million d'ariary ady mahafaty dia io ny deuxième prix io Forza indray io 500 000 ariary ny Forza dia io le invité antsika teto Ertina 1 million d'ariary no azony lalao Forza tokony ahena kely le vola manaraka io indray io indray nahazo ny Naruto deuxième prix 500 000 ariary dia ny premier prix 1 million d'ariary dia ny manaraka indray manaraka eo izy ho avy eo iny ny Dirt 4 nitovy tamin'ny teo aloha ihany deuxième prix 500 000 ariary dia ny premier prix 1 million d'ariary teto izy niavaka kely amin'izay tonga teo amin'ny torny tahiry satria tamin'ny PES 2017 ny premier prix 500 000 ariary dia ny deuxième prix 1 million d'ariary fa nahazo bonus na 500 000 ariary tahiry noho ny fitiavan'ny machine azy manokana tena mena izy ny tsara ny tahina zay manina nahazo bonus tahiry be participant be le PES
zay nivoaka taloha tamin'iny zay zany nivoaka taloha fa dia misaotra anareo amin'ny rahalany anaiky mivahiny teto nareo telo amin'ny rahalay moa zany anaiky mivahiny teto amin'ny Midi Magnifique fa dia mametra kely eny ary pub avetrany